talon ketsa. Defa manomboka manao sarikilo izy fa ny indrikely fotsiny teo amin'ilay andro maina dia misy fotoana taraiky an'ilay asa. Tsara satria nampiasa an'ilay zezika. Ilay zezika efa an'ilay zezika moa izany efa fanao ihany no mampiasa fa noho ilay hoe ampelatanana tsy ampy dia kelikely no nampiasaina. Fa rehefa nampiasa an'ilay rehefa nomeny fanjakana an'ilay tosika vokabary izany dia afaka nampitombo ny ampin'ny zezika nampiasaina tamin'ilay izy dia hita hoe efa tsara. Fanomana fanjakana tanteraka mihitsy satria ny tsy mitovy amin'ny teo aloha izany hoe raha misambola izay amin'ny microfinansa na rehefandra raha madinika dia betsaka kokoa ny zanabola. Fa amin'izao izany dia hita hoe tena fanampiny fanjakana anay ilay izy.